Oafindray ny orambeany ity farany herinandro ity, ny faritra ndrefa ninosiny tena izakany mafindrinitra. Eto Antananarivo, nitsidika ny zava-misy sy ny loza manantanina eny amin'ny faritra avo ny mpanongazetinay. Tsy manaiky ireo mpitondra fiarabe, anohy ny hetsika izay taona, tsy manaiky ny didim-panjakana mametra ny fidiran'izy ireo ny renivohitra. Fikambanana fity, nitohy androany ny fanampiana ireo traboniny. Tsiriky, misy vatsim-pianarana maro azon'ireo mpianatra malagasy alainy. Mpianatra manana bakalorea sy amin'ny taona famaranana ny tena ilain'izy ireo, ny andinindinina tao anatin'ny vaovao. Any ivelany, manomboka resy ny aretina Ebola ao Liberia, nivoaka ny hepitalin'ny Tsabonaza ny marary farany. Tonga soa ato anatin'ny vivavenement manolotra ny arahaba no sady manasantsika rehetra anaraka izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Ny tontolo ny fahasalamana amelohan'ny irosontsika amin'ireo voalaza rehetra tao anatin'ny lohatenindreo no hoentsika isantarana izao fotoana izao. Parasetamol isatokantrano saika hitana io karazam-panafody io, mbola vontsitavan'andro izany amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana nefa avy amin'ireo mpitsabo sy manam-pahaizana maneran-tany de loza ho an'ny fahasalamana ny fihinanana parasetamola tsy araka ny tokony ho izy, zany hoe tsy araka ny fanazavana na ny toromarika nomen'ireo mpitsabo loza izay efa fantatry ny ankamaroantsika saingy mbola inina atao hatrany tahaka izao ny fanazavana mahakasika ireo loza ireo. Fitombon'ny risika mety hatapaka lalandratra ny amin'ny 20%. Fitombon'ny olona ny fandevonan-kanina toy ny aretim-bavony mivaivay. Fitombon'ny fanampizinina ny aty sy ny vo. Ireo ny santionan'ireo vokadratsy ny fihinanana parasetamola matetika hitan'ireo mpikaroka ary navoaka ny tranokalan'ny Eoropeana tamin'ny herinandro ity. Iza no mety ho tratranjany? Voalohany, izay olona mihinana parasetamol komprime telo isan'andro amin'ny arivo dozy na enina isan'andro amin'ny 500 dozy mandritra ny 2 herinandro misesy. Faharoa, izay olona mampifangaro ny parasetamol amin'ny fanafody hafa toy ny fanafody fanalana fanantanana na fanalana fifitosana nefa manao dokotera teny. Fahatelo, izay olona mihinana parasetamol nefa sady misotro alkool. Inona avy ireo fanafody misy parasetamol? Maro ireo fanafody misy parasetamol saingy tena mahazatra ny maro dia ireto telo reto. Voalohany, eferalgan. Faharoa, doliprane. Fahatelo, tafalgan. Fanafody iverany mahalovaolana mahomby amin'ny fanantainana nefa mety hiteraka arety mandozy raha tsy hohanina araka ny tokony ho izy. Ireny araka izany ny loza teraky ny parasetamol loza izay miamaro hatrany ny fanentanana any anatin'ireny tranokala ireny. Eto amintsika nefa aretinandoha fanentanana majinika na hafanana miakatra dia fampiasana ny parasetamol avokoa. Raha ny eny an-tsena dia tahaka ny mofo mihitsiny ny fandehan'ity karazam-panafody ity. Mitovy rakondravony no nanao ny fanadihadiana. Mikarakara ity rainy tapaka lalandraka tsy afa mitsangana eto ampandriana ity intsony hatrany ny ataony anta isamaraina tatao anatin'ny 2 volana. Rehefa manomboka mamely azy ny arerahana sy ny aretina madinika toy ny aretina ndofo, ny parasetamol ihany no mahavantana azy. Rehefa ohatra hoe marary andofo dia rehefa miakatra ny hafanana dia tsisy eferalgan ohatra dia mihinana parasetamol. Makany rehefa tena tsy zaka rehefa mbola azo hihinana parasetamol dia hohanina. Tsy voatery. Rehefa ohatra hoe marary hafa dia mankany amin'ny dokotera. Manao dokotera tena araka izany ianta fomba izay nambarany tirainy fa tsy mba nitaizana azy. Tsy mampiasa azy aloha dia raha ny zanako aloha ny tsy aporoankely dia mihoatra ny mba mety amin'ny any ilay mampidina hafanana manala aretinandoha malany tapany any izy mazaka ray aloha sy laniny. Satriana ny tokantrano manao dokotera tena amin'ny fihinanana parasetamol matetika fotsiny ihany ny tokantrano ny anty iny. Manaprofy izany ny ety amin'ny toeram-pivarotana na dia tsy nety ny seho tare azy. Isan'andro, parasetamol tsy lasaky ny folo no lafiny ary saika endrika olona mitovy hatrany no manjifa izany. Farmasia izany ho an'ny mpivarotra ohatra anay izany izao a dia le tsy mahazo mivarotra amin'ny eo amin'ny folo fampividy ny olona efa mahafantatra izany no mividy fa misy fotoana koa nefa ny ohatrany hoe matahotra ihany koa zareo
mifidy amin'ilay izy. Eny amin'ny toeram-pivarotana fanafody ara-dalàna, mandeha tsy folofolo ny parasetamol ary somary lafo ny vidiny raha mitaha amin'ny atsinjarany. Noho izany, manosika ny sarambabem-bahoaka ho eny amin'ny episeria. Fa ahoana tokoa ara izany ny fomba tokony hihinanana ireny parasetamol ireny napetraka eto amina mpivarotra fanafody io fanontaniana io, hatahaka izao ny fanazavany. Parasetamol izany a azo hohanina foana izy, fa fotsiny tsy azo atao hoe mihinana mihoatra ny 3 gramma ao anatin'ny iray andro. Izany hoe parasetamol iray raha 500 miligramma dia tokony tsy mihoatra ny parasetamol enina ao anatin'ny iray andro. Izay izany tokony tsy atao. Fa amin'izao fotoana izao izany ny première intention rehefa misy hoe manahita aina na marary an-doha dia parasetamol ihany aloha. Ny olona marary aty izany no tsy dia tsara loatra mihinana parasetamol. Hoajantsika hatreo aloha izay vaovao mahakasika ny tontolon'ny fahasalamana izay hiditra amin'ny vaovao ny toetry ny androntsika araka ny natsidika tao anatin'ny lohateny teo dia misy andro ratsy any amin'ny lakandranon'ny Mozambika iny amin'izao fotoana izao. Andro ratsy izay ahinona hiditra hikasika ny Madagasikara amin'ny fiantombohan'ny herinandro avy izao eo raha ny fanazavana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro izay azonay amin'ny antsotarbi ao amin'izao ora hitenenantsika izao. Raha mandreanay nao nareo tompoko dia aiza ho aiza no misy io andro ratsy io amin'izao fotoana izao? Tany amin'ny 50 kilometatra andro efa mibesalampy aloha mibesy azy tamin'izay ora izay a, dia ny rivotra hoentiny mahatratra 50 kilometatra isan'ora ary tafiotra 50 kilometatra isan'ora. Misy ohatra mianandrefana izy a mahafaka eo amin'ny 7 kilometatra isan'ora eo eo. Azafady tompoko, toerana iza moa izany izao no tena mety hidirana ity andro ratsy ity? Amin'ny any amin'ny ny ao amin'ny distriktin'ny Belo a, ny ao amin'ny frontieran'ny Melaky sy Melabe no mihinavinany hidirany a, amin'ny tapany maraina ny alatsinainy a, any amin'ny stadina forte tempête tropicale izy amin'izay raha be indrindra. Ny amin'izao aloha izany a tsy dia hoe mbola misy orana betsaka satria ilay zavatra mbola manamorona ny faradrafimasin'ny morotsiraky Mozambika izany io cyclone io maromarina kokoa, fa manomboka rampitso izy io a no vinavinaina efa hitondra orana amin'izay amin'ny faritry Melaky indrindra indrindra. Hoarantsika eto anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao hatrany moa ny fivoarany izay mety ho toetry ny andro izay angasitrahana ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro nampita izay tsara ho fantatra izay, fa vaovao tsy miala lavitra izay tontolon'ny toetry ny andro sy ny vokadratsiny izay ihany hiazoan'ny Tomasina isika araka izany saika manerana nosy efa tsy ny eto andrenivohitra ihany sy ny ilana atsimo ihany no tsy hahitana ny orana ny marimarina kokoa ny ilana atsinanana iny dia nanomboka ny farany andro herinandro teo no efa nitsahatra ihany koa ny fiavian'ny orana no tsy mitsahatra ny marimarina kokoa ny fiavian'ny orana mitarainy miantso vonjy ihany koa ireo mponina izay mipetraka any amin'ny faritra iva. Raha vao mpanao gazetin'ny Viva Tomasina no mitaritra izay vaovao izay amintsika. Andrany madio stera ity no misy fonenany Michelina tonga soa ato an-tranony trano izay efa tena dobodra ny tanteraka tonga hatrany ambany farafara ny rano. Mijaly zany zay natragnonay any zany mitotra noho ny vokatry le rano miakatra dia mijaly na mahandro zany a na misakafo ambony fandriagna avin'le rano iny tsisy tany tokony dokoagna. Ary ampagnolen' zany koa zany le za madinika tahorana sao dia azon'le valagna retina. Ety sahirantsaina ny mponina tsy misy zay mba azo hitarainana mbola tsy tonga ny jerazy ireo ny mpitondra teto an-toerana. Ho an'ity raim-pianakaviana ity dia mivavaka mafy ny lehilahy mba tsy hianjery amin'ity tetezan-kazo kely iray ity izy zay manana olana eo amin'ny tongotra. Tamin'ny taloha teo zany misy orka moka ambadika ato dia afaka mandalo tagny zany misy kanal agny mamantany jusqu'a any amin'ny fanasan'ny tômôbily agny ilay kanal tagny. Amin'izao fotoana zao dia fa bada zany ilay kanal fa misy tragnon'olo daholo dia tsy afaka mandeha zany ilay rano dia mamaky akato zany izy atomin'ny anao dia mivarina ty zany zay mahatonga izy tsy metiritra zao dia nainy amin'ity iainany. Ato kosa ny misy antoky isa maraina manampy any vadiny amin'ny varotra kafe sy dite ny raim-pianakaviana. Eto tonga hatrany anaty vilany ny olana mavesatra teraka ny fiakaran-drano zara raha mba misy anjifa ny varotra. Tsy izy mpizaha mihitsy le kanal ty tototra tototra manomboka ary avy amin'ny saina ary izy io a tototra kanal jiaby igny a juska tonga miakatra any tsisy mpikarakara
tamin'ny andro taloha izy io mba misy mpagnadioany fa zao izy tamin'ny ty fitondragna ndraika mandeha ty tsisy mpizaha mihitsy. Tsy mila vôlany na fagnampiagna vary hohanigna ny any zany fa le fotodrasa fitrasa maharitra amboarigna le canal ty mba ivoahana rano agny amin'ny canal de fangalagna de ho afaka zao rano zao zeto. Afakely kosa ny anevarista sy ny namany tabataba sy fimeny minomana no entina manavatsava ny rano rano efa tonga teny ampotope. Zao ve raha iainany eto canaly tsisy misy tonga farany ary ary ty canaly ty mamatsy amin'sy tera siska nrano madi jiaby adolo ny rano miraika ka i canaly io agny aloto any sy nagnamboaran'olotrano ambonin'izy eo tambasimpanjakana fijerevana ty raha ty fa raha izao ny mitohy mofeno ny hôpitaly magnara-penitra. Ankoatra ny olana amin'ny fiakaran-drano mamely mafy ny parasikankana mbamin'ny retikoditra maro samihafa ateraky ny fahalotoany rano manampitrotraka ny azafo na be miridana izay efa tonga hatreny ambaravarana. Eto Antananarivo kosa moa dia iray amin'ireo toerana tena atahorana ary efa naharaisana fanairana ankoatra ny teny avaratra akatso ny eny Antsinana ny Rova ny marina teo dia fananomboka tsy nahitana olona intsony teny amin'ny fokontany Antsahota eny avaratra Antsinanan-drova araka nambara tamintsika teo simba avokoa ny ankamaroan'ireo trano izay eny toerana vokatry ny fiotsahany tany tamin'ny fotoana nanaovany mpanao gazetinay ity fanadihadiana ity dia mbola hitan'izy ireo teny toerana ny mpamonjy voana hanandrotana sy nanjeratrano izay tena nahina fanadihadiana ho entin'ny tovora kotona voany fiakarana amideza fiakarana mamiseho ny mahatendrombohitra ity faritra ity izao lalana izao no tsy maintsy diavintsika. Ny hijerin'ny loza mitatao amin'ireo mponina eto amin'ny fokontany Antsahota ny tanjona tetsy le maty voalohany mianaka izy ny teo maty de le tetsy ambony tetsy indray a lehilahy anankiray rangaha ny tsahany le tany avy any ambony any de nirodana nakao an-trano zay no nahafaty androzaeo. Itoy natao hoe fokontany Antsahota tsy lavitra ety ambanin'ny Manjakamiadana ety efa nifindramonina ny maro amin'ireo mponina ireo tsy maintsy mandalo mijery tanàna na koa mitaona entana sisa hita mivezivezy ohatra zao zany zay tsy maintsy mahakaty a satria ny entanay ao de nany ankizy mianatra de tsy maintsy mahandro sakafo kely aty zay rehefa tandro de arivo zay miakatra zao ty zany a reto efa tsisy tony teto fa mba namboamboarina i zany sy hoe erovana any ty de zao nefa ny efa manomboka mandeha daolo ny fisirana atao raha ny sarikaiy zao vao natao regny de le avato tahaka ny lanto miazakazaka mitaonany entany avokoa ny ankamaroan'ny mponina ety iray amin'ireo tsy maintsy miala ny trano finena ny nary atao anatiny eto ohatra zao zany nytoerany ty zao mizao azynipetrahana ty tsy tena endana tena nafaty olona mihitsy ty tamin'la zandrinay teo ambany teo de tao arina iny indray no nandeha indray le tetsy ambony tetsy le mipetrahana io de zay no nanapa-kevitra na iala teo. Fokontany Antsahota iray amin'ireo fokontany anatin'ny faritra mena ity amin'ny faritra avo faritra mena tahorana amin'ny mety ho fiatsahan'ny tany tsy aivina moa fefa nalina amin'izao fotoana izao nisan'ireo trabona eto Antananarivo sy ny manodidina isa izay mbola hina hitombo hiakatra raha ireny zava-miseho nentina tamintsika teo ireny fa efa miresaka izay vaovao manodidina ireo trabona izay hanysika dia mitohitra any kosa ny asa ho an'ny association fity tamin'ny ity androany ity dia trabona miisa efajato teny amboy manambola indray no notolorana izy ireo sakafo mafana fanadadiana. Nitsany fo efitrany tokana trabona mihoatrany efajatra sy izay indrakely zaka eto avokoa ireo ny arambona dite ambonambola sy ny masindray no misitrika ravatrano rano miakatra fiery fananana ny maro manampitrotraka ny fahavoazana ity lany ny vatsy tsy misy ny karama ny hohanina anio aza mbola tsia hoe rovina ny tadiavina
tabuna e. Să tu tratra în ran, mi trana e de n-am famplena, să tii tran, tot, tot. Ți s-a fiscarat, am zis, fiscarat, de la ți s-a zis, deci mi-a cam de la ce. Sumana la e nu fa, se mă tu cu vieta, arte la sa ira la tco, să tii zo, n-am caramata oara ți mis. Famplena, siva, siva, famplena, tșa. Na misy aza sakafo kely ambomavy zara rafan'ny volontsilany zany ny vava omana nefa maro dia maro. Na mbola mandeha zany lalanikizy eto tsaratany fareran'izy ireo tsy antony hery. Manoloany ity fahasairana lotrabony eto ambomanambolo ity mitsidika azy ireo ny fikambanana fity mitondra ny anjara toroka sakafo mafana. Anadivona amin'ny malagasy maro tsy hain'ny fikambanana fity ny tazapotsin'ireo mpiraitan-drazana latsaka anaty fahoriana. Tety ambomanambola indray no nitoizan'ny association fity ny fizarana hanimasaka dia vary sy laoka miampy koba aina ho an'ireo sasa madinika. Dia izany hetsika izany moa dia ho fanampianan'ireo traboina zay hita tokoa fa raha ny hita tety izao dia tsy nanana fitaovam-pihinanana, tsy nanana fitaovam-pandrahoana sakafo mitokory zareo ary dia faly dia faly tokoa fa tonga dia hanimasaka no nentinay androany. Dia izao hetsika taona izay moa dia mbola hotoizana amin'ny herinandro. Tsy voalohany ny fikambanana vitiny no hetsika takizao hetsika fitsinjovan'ireo teny anaty fahasairanana mankasitraka ireo trabona. Mankasitraka ny fikambanana fity tsy nolon'olona fa tonga nyzareo. Kotra betsaka izao satria boky ny tsibonay dia lanina rehetra dia ony rabe fa tena nahy zay fa misaotra betsaka anareo zay nyamba to. Aina avao taratra fanantenana ho an'ireo mpitsabona eto ambomanambolo ireto ny nangalovan'ny fikambanana fitity. Tsy ny eto ihany nefa ny mahazo izany maly mpitsabona tetsy tanjombato ihany koa sadiny ny fikambanana fitity. Fifaliana ny tenenako farany jelena bloka farana jelena bloka vy tena azo ampahitanana vita amin'nyfity sotra tompo. Lafy mavao afa tanteraka kosa tapitra tamin'n'ity androany ity ny roa amby fitopolo ory nomeny ireo mpamily fiarabe na camioneur ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanafoanana ilay didy izay mandrara azy ireo tsy hiditra ny renivohitra. Arak'izao hitantsika amin'ny sary izao dia nivory teny baipasy ireto mpamily fiarabe ireto fivoriana izay noentina napahana ny hevitra ny amin'ny anoizana ny hetsika fanoerana io didy io. Androany ihany koa dia nisy ny fion teo amin'ny solotenan'ireny mpamily fiara lehibe ireny sy ny ministera tompony andraikitra fionana izay hiatreto tsy mbola nahitana maromaritra iraisany hatak izao ny fanampanazavana. Tia notaterana ty décret ty izay miteny hoe ny 10 tonne 16 tonne plazorera ny amin'ny sivy ka hatramin'ny raika ambin'ny folo amin'ny telo ka hatramin'ny efatra izay ihany izany ny azon'ireo aleha gaga izay a fa mamoaka indray izany a ny ministera hafa tsy haiko na ny ATT a hoe tsy azo mandeha mihitsy
10 tonnes, plus de 10 tonnes. De aceea, în zeme, m-am metrat ca fantanina, m-am zetup în rectă în bunea, m-am ministru de amenajament de teritoriu, atunci nu sunt ni, m-am ministru de meteorologie și transport, m-am sunt ni, m-am ministru de gendarmerie și poliție, atunci, retul la nac din bănu sunt ni, atunci, m-am ministru de ei, iza marna antena ministru. Na pe cei ministeri, zai în roan, în fur. Fan ulla în furtaua, de le ulla în desa catam netam talat. De zaza m-am metrachetat să ne tire ulla râț, mă tapac. Fa, le ministre m-am nostru nimicea, în tic cum fa presa cam cu e, zai un ministru fa, fost că tita rădaste. Zai zan mă tungă n-am îngata că e, azi am fana la baraga retup cu. Fata ce zic e vei fani Andrew Duan, că suma în namarț de Andrew Malagas, Anu Weren, ani fan meza na fiara țima tău dalan, ana cat catăr hauan nire sulum bavan bavoc, eți când nu-l pirenei, izai nutari ani fiecam banana wake up Madagascar, atam niți Andrew Niti, de napanien klaxon hanamelatra elo ny ambozina sary mitsipaka ny fanomezana katikatatra ny olom-pirenena anaso sy ny zara andriantsono nanatrika izany vondron'olona mitakindrarina vondron'olona mitovy firehana fitsinjovana ny vahoaka mialohan'ny tombontsoan'ireo solombavam-bahoaka tombontsoa manokana ny fiara tsy matahodalana katikatatra takian'ireo solombavam-bahoaka tombontsoa mpanohitra amin'ny filan'ny vahoaka tsy tokony mbola ipetraka izany amin'izao satria ny olona mahantra dia tokony anampiana mahantra le vola anaovana le katikatatra ny tariky ity etsika teto nosopatrany ity ny fikambanana afary malagasy ny amiko any tena mpandrosona nyity firenena ity dia fandravana ny atemerampirenena io ao anatin'ny antemerampirenena daholo zany ny fositry ny ratsy rehetrarehetra famadibadiana palitao ny resaka mampikorotana ary fitiavatena diso tafa ohatra misy ao anatin'ny antemerampirenena tompo-kevitra ary nitarika ity etsiky ny olom-pirenena ity ny wake up madagascar ity androandroany ity izay natao hoandrom-pirenena andavana ny fanomezana fiara katikatatra ho an'ny solombavam-bahoaka ny olom-pirenena ny tonga teto androany a nitaky ny zoany a tafiditra ao anatin'izay zozay ary izay ny tena natongavana teto hoe mbola tsy lahara-pahamena ny fanomezana katikatatra ho an'ny depute ny olona koa afaka nanao an'ilay izy tany amin'izay toerana misy azy tsirairay avy tany a mbola tsy afaka mandrefy ny alin'ny ny antsoina hoe en vergurany etsika izay zao fa ny zava-dehibe aminay dia hoe misy afatra tafita androany a ho any amin'ny olom-pirenena mba hitaky ny zoany dia efa zava-dehibe izay androany ny fampotoana teo amin'ny vavadiny antany mera-pirenena teny Tsimbazaza ny wake up madagascar etsika izay narahany ireo mpitandro filaminana maso etsika entina hanoerana ny fangatahany solombavam-bahoaka fiara tsy matahodalana napetraka tamin'ny olom-pirenena tsotra sendranay ny fanontaniana androany eny amin'ny hoe ahoana ny hevitr'ireo olom-pirenena mahakasika ny fanomezana katikatatra ireo solombavam-bahoaka tahaka izao ny valitenaizy ireo tsy lahara-pahamena satria manko mbola sahirana ny firenena dia samy miafy e kotrotran'zany tokony le fandinina ny lalàna mety ampandraso ny firenena zany ny tokony ataony zay hoa raha ohatra hoe raha amiko zao le izy en tsy de hitako hoe tsara aloha hoe tsy mangataka aloha ny tena marina mangataka ny misarotra e fa la mba hoe fampisaka aloha zany mitsaramarina fa le mangataka efa tsy fombatsony de mangataka lahara-pahamena ve zany aminao amin'izao fahoriana mianjatyfao tsy lara iny lahara-pahamia izy raha ho amin'ny madinika raha olona vavety izy tsy lahara-pahamena tsony zany mangataka zany le tsy ilaina zany tsy mamaso ny vahoaka tsy mampandroso ny firenena aloha tsy omena fiarama tsy matahodalana ny depute fa andeha amin'izao tsy mety aloha ilay izy e satria tsy mijery an'olona madinika zany izy fa ny azy ihany ny tiany atongavana zany nyanazy ihany zany ohatra ny hoe ao ambolona tabatra sy zesy tamin'ny tômôbila fotsa fa tsy mety mihitsy ilay izy raha amiko aloha e tena tokony ataony depute mandray andraikitsy amin'ny olona madinika ohatra hoe mampanirak'olona manadio tanàna ohatraohatra n'izay zany
lafima vao fatanteraka fatanjaza iray tokony tamin'ny androany tokony tamin'ny ora sasany teo eo no hita teny Andotampenaka zaza izay valo volana ankibo izany hoe iray volana amelohany nahaterahany tao anaty arony no nahitany olona io fatanjaza io hatreto dia mbola sivisondresaka ny mandeha mahakasika izay misy ny ireny izay karohan'ny fokon'olona amin'izao fotoana izao. Anotana tamintsika tato anatin'ny andro maromaro izao ny mahakasika ny fitsaram-bahoaka sy io trango io izay miamahazovana amin'izao fotoana izao mbola tsy voavany lesoka eo amin'ny fitandronana ny filaminana eto amintsika antony lehibe izay mbola mampiverina ary mbola mampanjaka ireny fitsaram-bahoaka ireny tato anatin'ny volana vitsy izay tsy mahatokony mpitandro ny filaminana intsondroponina hatahaka izao ny fanazavana hoentin'ny ministeran'ny tompony andraikitra manoloana izany rehetra izany. Atsika malaly ny vaiakambiny any izy io sady mba mianatra ny marary satria fitsaram-bahoaka dia nisy taoatao tany lolotany mitsaratsara kely dia tadiverina indray izy io dia tsy mamianatra ny tena zany fa milafi ny anakiray tsy fatokisana loatra ny atao hoe fitaroana filaminana fitsarana fitsarana indrindrindra atao amintsika ka raha zava-nisy tamanarany anontanianao angamba hitanareo mpanao gazety ary namaky a nisy artikla anakiray izay milaza ny marina hoe nisy ataka amin'ny armeta ao Mananara izay niseho tamin'ny azomahy fosabosy lasa teo kanefa rehefa nanao tafitra taminany tany an-toerana dia ohatra hoe nanome baiko hoe tsy maintsy 24 heures tsy maintsy tratra anareo izay inona moa izay nanao izay ataka amin'ny armea izay dia miasa tokoa moa ny polisy pirenena ary tsisy 24 heures dia tratra tokoa ireo nanao an'ilay izy saingy hitanareo moa ny atezeram-bahoaka hoe io fa tratra ilay olona izay nanelingelina andrareo izay efa manahirana mihitsy satria tonga any amin'ny fitsarana ozy ny fomba fitehanareo dia vototra ihany io na ho tonga amin'ny polisy na gendarme dia ho vototra ihany io fa manomboka androany dia isy ny feongazety ho arahantsika atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ho tsonga ny sampana fampahalalam-baovao ho antsika ireo lohateny vitsivitsy sy lahatsoratra vitsivitsy izay misongadina ao anatin'ireo gazety mpiseho isan'andro tahaka ity ho arahantsika ity. La Gazette de la Grande Île. Ao amin'ny pejy fahadimy milaza ny La Gazette de la Grande Île fa dia nosakanana tsiseho amin'ny fahitalavitra TVM sy RNM ny asa fanasoavana ataon'ny fikambanana fity tarihan'ny ramatoa Mialy Rajoelina. Raha ny filazana ity gazety ity dia ramatoa Voangy Rajaonarimampianina no nametraka fepetra mba tsisehoana ireo asa fanasoavana sy fanavotan'ireo traboly satria manalokaloka azy. Nofaranan'ny mpanao gazety ny lahatsoratra nataony manao hoe il ne faut pas comparer l'incomparable. L'Express de Madagascar manazava amin'ny pejy fahatelo ny sosikevitry ny FMI ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny amin'ny tokony hanajanonana ny fanampiany fanjakana ny orinasa JIRAMA. Voalazan'ny mpanao gazety mahefa rakoto malala tokoa izay nitatitra ny valandresaky ny minisitry ny vola fa mihoatra ny iray lavitra isariary isan'andro ny vola tobaky ny fanjakana amin'ny orinasa JIRAMA. Mampanontany tena hoy ny mpanao gazety, maninona no milatra amin'ny 7 arivo metatra toratelo ana gazoal raha tsy iresaka afa-tsy ny tamin'ny volana desambra lasa teo nefa nrotsakorana ny tombo ary ny hamaro hatramin'izay. Manazava ihany ity mpanao gazety ao anatin'ny lahatsoratra nosoratany fa ny 5 isanjato ny herinaratra novokarin'ny JIRAMA ihany no lafo fa ny ambony kosa dia lany mialatra. Ny orinasa lehibe mpampiasa herinaratra no arahan'ny fanjakana masy manomboka izao. Tsy efa natrany araka izany fa manomboka androany no anarantsika ny maresaka ny gazety androany izay hitsongainy sampana fampahalalam-baovao ireo maresaka anatin'ireo gazety mpiseho isan'andro amin'ny ho antsika. Lafima vao afa tanteraka kosa ny tontolon'ny fampianarana no anoizantsika izao fotoana izao tsy mahafantatra afa-tsy ny Frantsa na ny Amerika avaratra any ankamaroan'ireo mpianatra manana ny diplôma bakalorea na ireo efa manana ambonin'izay mba noizana ny fianarana ny ivelany. Amin'izao fotoana izao nefa dia efa misokatra amin'ireo mpianatra malagasy ny oniversité ny Turkia ary seriela eo amin'ny sarany ifjanel vo mikadona ny lise ny mpianatra iray dia efa an-tsaina sady ny asa tiana sy ny fomba hatrara ny tanjona napetraka io matetika
fianarana nampita andranomasina no andandrainy maro tsy naizanaiza ny efa io fianarana io na io frantsa na io amerika varatra ana kanada satria zany tsara le eo amin'le resaka fampianarana sy le resaka le fikaroana any frantsa sa ina mahatonga le any frantsa satria any frantsay français de mora tsara ny fianarana Etats-Unis mba zay mahafinaritra anah zany any le firenena amin'zareo zany ohatra ny hitako hoe mandroso kokoa sady zay mahafinaritra anah fotsiny tena vitsy ny mpianatra manana eritreritra fianarana ambony ankoatr'ireo fantatazan'ireo firenena tandrefandreo amin'izao anefa efa betsaka ny oniversité manana lalam-pianarana tsara sy feno ihany koa zany zato an'izay koa anao hoe malagasy petraka izy izany france mpady asa izy izany france fa misy firenena hafa matanjaka voninanampy atsika ary tena hoe misy zavatra be dia be azo trandrahana ao anatin'le izy a dia tena hoe mampirisika mihitsy zany zay ao anatin'le fatsipianarana hoe ny malagasy a mila miova koa ny toetsaina rehefa lasany ambonimbony any zany le mpianatra dia mety tsy alala izy a afa-tsy firenena frantsay nefany a madagasikara tokony sokatra amin'ny firenena rehetrarehetra malagasy roa na telo ihany zao no nandaty fianarana tany turkia hatr'izay amin'izao manolotra vatsim-pianarana anarivo no hoan'ireo mpianatra maneran-tany ny fanjakana turka tsy diso anjara amin'izany ireo mpianatra malagasy maniry ny anony fianarany any turkia iny vaovahiny ihany koa no mampiditra antsika amin'ireo maresaka avy any ivelany araka ny ambarata amintsika tao anatin'ny lohateny any liberia na tsy afrika amin'ny akapobeny mihitsy dia mitsiry ny fanantenany ny amin'ny fandresen'ny afrika ny valana aretina ebola any liberia firenena izay tena vomafy tamin'ny tsy aretina ity dia nilaza ny tatitry ny oms fa tsy misy trangana ebola intsony any antoerana ary tsy misy olona tsabony noho ny ebola intsony any anatin'ny ny toeram-pitsaboana isan-karazany ireny ny marary farany notsaboana dia velona somatsara ary tsy misy aina intsony ny mahakasika ny ainy any Argentina kosa dia namoaka ny valin'ny fanadiadiana nataon'ny fianakaviany Nisman Alberto Nisman ilay mpitsara argentin ity mpitsara ity izay nitory ny filoha krishner momba ny fanakatsakanany ny fanadiadiana momba ny asa fampiroroany izay niatra tamin'ireo jiosy tany argentina tamin'ny taona efatra amby sivifolo sy sivinjato sy arivo ny fampanaovana argentin moa dia nilaza fa namony teny ity mpitsara ity ary mbola mitoy ny fanadiadiana amin'izao fotoana izao aniraka kosa dia mitohy manimba ireo vahoaka lehibe any toerana ny jihadiste ny vaka ny marimara kokoa any toerana ireo jihadiste avy amin'ny fanjakana islamiste tamin'ny tiarinandro ity raha ny vaovaovoray dia ny toera manatantara ao ilod ao itsimandrefa ny mosol no izay manamorona ny renidranony tigre izy indray no nompitehan'ireo jihadiste ireo ity vaka ity izay hitantsika amin'ny sary izay tombanana ho maherin'ny telo arivo taona no nisingy mariana moa fa efa misy ny ady ataon'ny tafika irakianina entina hamotehana ireo jihadista ireo tapitra tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny tsy andro an'ity ankasitrany isika rehetra nanaraka izany hatra amin'ny farany rehefa avy eo amin'ny valora sy fefany ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rampitso dia tsy isy ny midi evenement fa amin'ny fito ora sy fefany ndray ny fotoana antsika manaraka felo matoko